ça et ça c'est moi eh don't sorry about it too yes i zandry artiste inconnu artiste tsisy mahay tsy hay zay zegny dikany inconnu niany izy mba tiako anontaniana satria eto amin'ny Dago ivelaka Ambohipo zay io ato moa zegny mivarotro lamba izy ataoko zo io de misy kiraro mbiavy lamba mbiavy eto hita fisaora maro e mampabeau mampabelle donc mafaka miresadresaka zay amin'ny place VIP tsara be ty de hoy za hoe inconnu karakôry ça va anao? Ça va. Hitako anao amin'ny Facebook avy aiza marigny manao zany? Ah, mbola tsara aloha e, sao tsy maintsy mahalala ny fomba. Mbola tsara antsika jiaby mpanaraka Don Sarebareba anao io ah, mpanaraka page artiste inconnu en personne. Ah, tany faviako malôgna Havanhala, Ankolabe, secteur tsy azoko onona fa izy koa Ankolabe. Ao ambany secteur 6 na secteur 9, zay mo secteur 9. Yes, anao hitako matetika anao magnano tononkalo fa sa slam izy raha ataonao io? Tononkalo tegna izy. Mbola tsy ela fa za nagnano slam, mahakasika beat-n'ny slow zay fa presque tononkalo jiaby. Ah, ny tononkalo ataonao io hitako matetiky mikoragna artiste fo. Ino ve anao mikoragna artiste fa tsy mba mikoragna ohatra hoe ino edy Barea. Azonao ohatra mikoragna hoe Joliska nefa anao mipetapetaka amizay mbola ho avy ke zao Joliska ve aza meky de karakôry mba tonga anao magnano zegny? Ah, tamin'ny voalohany zegny nenaha amina tononkalo mahakasika artiste zay fitadiavagna j'aime tamin'ny page-na mbola ambany. Anao zegny tia j'aime? Abonné mihitsy tegna ilaina. Ah. Satria partager-njare raha io. Fa izy ka ny artiste tsy malaza nataoko tononkalo, presque hoe commande-n'olo. Fa izy ka artiste malaza, za safidinà nagnano azy mbô hi-partager-nanjare azy. Izy ka lay nandre ono za magnano tononkalon'ny artiste raiky, pasipasalahy zay va fako, tsy ni-partager-ny izy amin'igny fa fako tsy hoe. Donc anao magnano izy io zegny raha azoko tsara, anao zegny ndraiky tsy miera, ankoatran'ilay miera ilay tsy malaza tia laza karaha anao koa anao de inconnu e, zay zany mba magnano tononkalo e, fa ho an'izay efa malaza iny tia azahoanao j'aime ohatra artiste malaza e Tasmel, Medy Aminjiry, Bakajah, tonga de vangoanao tsy zegny, anao zegny tsy miera amindreo zegny anao tsy mi-signale. Ah, De karakôry nefa réaction ndreo aminao ve tegna milagny sa mankasitraka ndraiky zareo sa sa ndraikindraiky mba misy disadisa zareo aminao? Misy, miala tsiny za fô tsara raha mazava. Misy voalohany zay mankasitraka de partagena am fônazy. Misy zany tafindraiky magnandefa cadeau satria taitry loatra mahita le raha. Ah bon? Misy zany mangala, za zany efa mitady j'aime, zare ka zany mitady j'aime plus que za hoe partagenjare raha de ataonjare legende hoe MP zandriko fa anao ameko cadeau. Mety anao ka mahita zegny mety hoe hainao handball volako za miala tsiny de izy igny amin'igny zegny matetiky tsy marigny izy ka fa nagnano legende ameko cadeau presque za tsy mivolagna i jiaby presque hoe angalanjare j'aime ka bô maro commentaire hoe tsara fagnahy artiste io anefa Fa tsy mahazo cadeau aminao mihitsy. vu message Courage fo anao zandry. Magnano asa soa hely, vao ilaina magnano asa soa amin'ny fiainagna. Ah ouais. Ah, ankoatran'izegny, ah, ino ma izy ty? Nisy fotoagna anao hitako nihira zay anao, nihira anao zay, de avy eo niaraka tamin'ny Zoliska. Après hiranao ndraiky Zoliska io, anareo nisy sary tamin'ny Facebook hoe oh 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 tana douche, haza niteraka koragna be koa raha io, tena nakory ma nefa anao nivitaina anazy Zoliska sa izy igny buzz fô? Zegny tegna marigny. Namorona an'izegny tsy buzz safidiko. Misy za tsy hanokana anaranan'olo mitady hilaza karaha za ka. De izy zany niangavy taminah hoe andre magnanaova buzz hoy izy amianao za de za mi-pub azy mba azahoako j'aime satria za soso izy. Zay zany samby camarade samy mitady laza nikeko le raha. Maro fikafikanareo Facebook ao io, maro izy io, zegny anao mizaha Facebook e, za fa tsy mahay fikafika ao io, fa ireo io grave reo io. Bon, karaha ty koa question araka magnaraka. Anao io ndraiky. Am fô tsy mianatra. Tsy mba lôvôlôvô amin'ny Zoliska ndraiky anao io. Hatreto malôha mbola tsy za tsy mivolagna ny ho avy. Volagna ny marigny edy e. Hatreto zay mbola tsisy ino, za mbola tsy nanjenga azy ary izy mbola tsy nitangatriky taminah fa za ndraiky farany misy raha angatahana aminah hananko amio. Tsy ilay raha hananko le naturel fa hananko tratra crédit ary za mba mangataka aminazy. Ah tsy le naturel ato tokony ampilainjay ah mbola tsy Ah ok. Tsy afaka tafomoenika za ya. Ah ah maromaro ny zavatra mandalo amin'ny Facebook zandriko. Aleo tsy aleo ataoko direct e. Izy io matetiky amin'ny amizao les jeunes artistes misy surtout anareo tovolahy amizao fa taloha bôka tovovavy anisany adversaire ny tokantragnon'olo. Amizao ndraiky fa tovolahy io adversaire ny tokantragnon'olo. Ny tiako ambara efa hainareo ny tiako ambara amin'ny resaka double piste koa resaka paf ataoko geste karaha igny fo e hoe tovolahy zegny no anisany manintogno olo maro be comme zao tsy haiko ny rivotra ty fa karaha zegny hoe Maro be jeune artiste tsika amizao efa presque vita mifety ry zalahy fa mahay anao zay aty marina saigny mandraha maro zay tsy hamono maroan'olo e azonao mahazo vola anao amizay zao io hitako anao fa mikolokolasy anao ndraiky zao Liska a tsao mila tenter genre ty za mba pose question ary zao regninay tsy vola helihely azondreo aminazy io fa 100 millions indraiky mitafika olo defa akôry anao zay tsy hagnano anao anao koa misy magnano zegny aminao anao kalaza commence hiakatra kalaza anao aiza zalahy te olo tia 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 jeune malaza tia tia mitady malaza Akory anao inconnu? Valia direct edy e, malakilaky. Za tsy mahay mivava e! Ah! Izy ka mbola hatreto fa mifanonga mijaly mafy be zegny ao. Za tsy magnano. Alors, alors. Za mbola mijaly fa magnano. Non, za tsy magnano. Ah, sira anao tsy hagnano? Misirasira hely za za tsy hagnano. Normal koa manana doute anie e, mizara ataonareo sy ny tariny donc ah tafiditra ty. Donc mazava regninareo jiaby valinteninah teo igny e, io moa zegny tsy olo jiaby zegny hazony io 100 millions ndray mipafaka io ho anareo mpizaha fa asakasaka an'izay magnano fo olo tena volagniny. Sa karaha tsy hitanao volagniny?